eny ary tompokilasy tompokovavy tafiaraka indray tsika amin'ny ity andro ny alatsinainy fa 17 ny volan'ny desambra taona 2024 ity mazava ho azy moa fa etsika ara-panatanjahantena no iarahanao amin'ny tenako rehefa toy izao betsaka no arahantsika ao anatin'izany satria dia mahavelombolo tamin'ity indray mitoraka ity ny fivoahantsika tany ampitan-dranomasina teo amin'ny basketball teo amin'ny fibatana fonjam-by teo amin'ny sehatra ho an'ny fanapokona amin'ozatra avokoa satria dia nazahoantsika medaly volamena izay rehetra izay manasanao mpanajana ary anjo izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny sehatra ho an'ny fibatana fonjam-by ara mazava ho azy fa dia niatrika ny sehatra iraisam-pirenentsika tany lekera tany Ezipta ity fananana anisan'ny goavana ity ny favaloka hatramin'ny fa-14 ny volana desambra lasa teo medaly volamena 3 no azontsika tao anatin'izany tamin'ny alalan'ny Rosina andeha rahantsika fanampanazavana makasika izay. Fa eo amin'ny sehatra ho an'ny fibatana fonjam-by kosa indray dia nisy ny fifaninanana izay natao tatsy Lecaire tatsy Ezipta ny favaloka hatramin'ny fa-14 ny volana desambra ity nanana solotena telotsika teto Madagasikara tamin'ny alalan'ny Vania Ravlolniaina sy Erika Andriatsitoaina ary teo ihany koa Rosina Randafson izay anisan'ny andrarezina eto Madagasikara ary mandrafitra ny ekipa-pirenena ihany koa tao anatin'ny itony sehatra ho an'ny fibatana fonjam-by itony. Zava-dehibe no nandrombahana ny medaly volamena 3 tamin'ny alalan'ny tovavy Rosina Randafson. Moins de 45 kg nazahoako an'ilay medaly anankitelo ary sy épaulé total fitambaran'izay nazahoana an'ilay medaly anankitelo. Miady velo misy maromaro ihany izay fa miady dia rehefa miady zany tsy maintsy mandresy. Nanomboka tamin'ny taona firy Rosina no nandray anjara teo fibatana fonjam-by iraisam-pirenena? Nanomboka tamin'ny taona 2015 tany La Réunion Jeux des Lions. Manahoana kosa raha fanohizan'ny Rosina anazy ty? Fanomezana anazy aloha dia manohy foana mikotrana foana mba hanatratrarana an'ilay Jeux Olympiques zany tena tanjona aminazy. Fa medaly alimo sy volafotsy kosa no azony Erika Andriatsitoaina tao anatin'ny toly fananana iraisam-pirenena itony ary zava-dehibe izany araka izao fanambarany izao. Mafy dia mafy moa zany ny avolentany fifaninanana satria tsy championnat d'Afrique intsony natao fa compétition internationale mihitsy zany hoe niditra koa ny tavaratra ny européana sy ny tariny nisy turka nisy irakiana nisy asiatique ny adversaire dia anisan'ny tsy nitsangamena ary Madagasikara tao anatin'izany raha teo amin'ny 20 zay mifandray anjara dia tafiditra fahatelo ny tena 20 nahazo minimum moa zany amiradandray fahatelo ny tena amin'ny rang général ary faharoa tamin'ny mouvement olympique iray izay atao hoe épaulé jeté zay no izy dia tamin'ny arache zany 95 kg nataoko no tsy nahazahoana médaille épaulé jeté 136 kg total olympique nahazahoana le médaille de bronze 231 kg le 136 kg tamin'ny épaulé jeté nahazahoana médaille d'argent zay zany no nahazahoana le médaille. Compétition teo zany qualification na Jeux Olympiques l'objectif zany dia mandray anjara any Tokyo. Fa tany amin'ny larana fahadimy nahitana ny tovavy tsika fahatelo nandray anjara tao anatin'izany Vania Ravlolniaina. Zava-dehibe no fandraisana anjara tamin'izy itony ary ny tanjona dia any anatin'ny lalao olympique manaraka indray. Be le mpandray anjara moa zareo konko zareo arabo mafy daholo dia sady tao anaty kategoria koa nisy nanao double daholo zareo nefa zareo mafy dia tokony na dia tokony ho place fa le izy dia lasa andro zareo ihany le izy avy eo dia izay namparasa fahadinana fa tena mila ndesiko zany mila préparation matotra zany tsika. Raha izao ezaka ataon'ny filohan'ny federasiona eo amin'ny fibatana fonjam-by izao dia zava-dehibe tokoa izany satria dia mametraka ny tontolo tsara eto amin'ny tany sy firenena ary maneran-tany ihany koa isika eto Madagasikara amin'izay fibatana fonjam-by izay. Tsy voa izao akory ny tsika no nandray bakany medaly volamena fa efa imbetsaka raha ny farazavan'ny tompon'andraikitra ary zava-dehibe izany. Tafiditra indrindra
amin'ny fantsanana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena indrindra moa fa amin'ny fedina ny tompon-daka eran-tany eo amin'ny fibatana fonjamby ihany koa isika eto Madagasikara ary dia anana solotena ao anatin'izany ihany koa isika amin'izao fotoana izao. Fa mbola zava-dehibe ihany koa ny fananana taty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana izay natao tany Seychelles teo amin'ny tontolon'ny basketball izy ity. Norombahan'ny ekipan'ny polisy pirenena na ny COSPN ny amboara tamin'ity indray mitoraka ity ary dia zava-dehibe teto Madagasikara ny fandraisana azy ireo niainga teny amin'ny seranam-piaramanidina teny Ivato hatrany amin'ny FIP tety Antanimora tao anatin'ny foravoravo sy ny vahoaka ny orakoraka ihany koa tamin'ny fandraisana izany amboara taty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana teo amin'ny tontolon'ny basketball izay dia rahantsika ary fanampanazavana mifandraiky amin'izay. Voaositra ho tompon-daka taty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana indray ny COSPN ao anatin'ny polisy pirenena eo amin'ny taranja basketball. Betsaka ny fanantenantsika amin'izao fotoana izao ary nametraka tantara tsara tao anatin'ny tisehatra ity ny COSPN tao anatin'ny polisy pirenena. Tamin'ny feno ravoravo moa no tsy ananazy tery amin'ny seranam-piaramanidina ny raisam-pirenena tetsy Ivato. Ny maraina be ny zoma ary nisy ny karnaval lehibe ny aingana teny amin'ny seranam-piaramanidina teny Ivato mandrapatonga teny amin'ny FIP teny Antanimora tamin'ny fandraisana azy tamin'ny fomba manetriketrika tao anatin' izay sehatra izay. Tena sambany tokoa zany ny nazahoantsika an'ity ary voalohany tamin'ny tantaran'ny COSPN indrindrandrindra paikady angambany dia tsotra niezaka mize kokoa zany tsika tamin'ny resaka teknika sy fizika zay zany aloha zany tena hoe avantage be atsika tany. Rehefa niraisiny ny tompon'andraiky mpanjakana teto amin'ny tany sy firenena izy ireo dia nitolorana amin'ny mari-pakasitrahana sy ny mari-boninahitra sahaza azy ihany koa. Misy teritapitra ariary zany ho zarain-jareo mba ahafahany vidy zavatra kely fa dia manoloana izao voaositra ho tompon-daka taty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana eo amin'ny sehatry ny basketball izao. Antenena sinoana ho ny tompon'andraikitra fa itoy ny faninanantsika satria dia efa mametraka ny tontolo tsara isika eto Madagasikara tamin'ny alalan'ny COSPN. Isaorana ianareo eo anivon'ny staff rehetra mpiara-miasa manerana ny nosy ianareo eto amin'ny Foibe mpiara-miasa tsirairay avy izay nanolo-tanana ary mbola maly dia mbola nisaotra ireo mpiara-miasa rehetra tsy hakanavaka mihitsy satria niaraka nanolo-tanana tamin'izany. Tsara ho fantatra izany satria ny tao-trano tsy fandery ary izay indrindra no antony nanomezana an'izany toromarika izany. Koa dia fisaorana amin'ny alàna ministera no tolotra anareo mpiara-miasa rehetra. Tsy farany nareo fa lohany satria ny antony izao fivoriana izao dia ianareo ary isaorana lehibe raha ny eo natetitsika tamin'ny aboara izay niraisinareo teto anivon'ny tompon-daka ny Madagasikara dia ny fanometoky ny ahazo amin'izao amboara manaraka izao. Tanteraka izany ankehitriny dia ianareo izao. Fa eo amin'ny fedina ny tompon-daka ny Madagasikara teo amin'ny aiady kickboxing sy ny pankra satria dia miara-miasa tanteraka amin'izao fotoana izao ary eo ambany ny fiahen'ny fédération malagasy ho an'ny kickboxing ny pankra sy zava-dehibe tetsy amin'ny kanja be tetsy amin'ny lapa fanatanjahantena tetsy Mahamasina ny tena marina no nanatotosana azy ity nandritry ny atelona nahavarina sy nahatalanjona satria sambany teo amin'ny tontolon'ny aiady kickboxing no nazahoany ireo mpiatsehatra rehetra izay nandresy tao anatin'izy ity 1 million d'ariary zany hoe nisy hatrany amin'ny 30 izy ireo. Andeha raha antsika fanampanazavana mifandraiky amin'izay kickboxing sy ny pankrasy izay.
totosa somatsara tetsy ny lampafanatanjahantena tetsy mamasina ny fedina tompontakany Madagasikara eo amin'ny ayady kickboxing sy ny pancras zay efa miara miombonantoka tanteraka amin'izao fotoana izao ary eo ambany ny fehian'ny filohan'ny fédération malagasy eo amin'ity ayady kickboxing ity raha nivokatra teo amin'ny low kick latsaky ny 420 kilao tahiry avy any Atsinanana nandresy ny Arion avy eto Analamanga teo amin'ny latsaky ny 720 kilao tahiry avy any Vakinankaratra nandresy ny Mamody avy any Atsimo Andrefana teo amin'ny latsaky ny 10 kilao Alain avy any Vakinankaratra nandresy ny Arthur avy eto Analamanga teo amin'ny latsaky ny 13 kilao sy 10 Marc avy eto Analamanga nandresy ny Franklin avy any Menabe teo amin'ny latsaky ny 17 kilao Zo avy eto Analamanga nandresy ny Jean Fidèle avy any Vakinankaratra teo amin'ny latsaky ny 20 kilao David avy any Vakinankaratra kosa nandresy ny Papin avy eto Analamanga teo amin'ny kaoanina kosa indray latsaky ny 15 kilao Rosald avy any Atsimo Andrefana nandresy ny Safika avy any Alotra Mangoro teo amin'ny latsaky ny 420 kilao Lavakely avy any Atsimo Andrefana nandresy ny Ezebia avy any Menabe teo amin'ny latsaky ny 17 kilao Dago avy eto Analamanga nandresy ny Frankie avy any Alotra Mangoro teo amin'ny latsaky ny 10 kilao Billy avy any Atsimo Andrefana nandresy ny Iva avy any Alotra Mangoro teo amin'ny latsaky ny 13 kilao sy 10 Zakasu avy eto Analamanga nandresy ny Cristiano avy any Menabe teo amin'ny latsaky ny 17 kilao Birino avy any Vakinankaratra nandresy ny Alain avy eto Analamanga teo amin'ny 17 kilao Jimmy avy eto Analamanga nandresy ny Sarbidy Vakinankaratra teo amin'ny latsaky ny 17 kilao Kasisy avy eto Analamanga nandresy ny Doflas avy eto Analamanga samy adina Analamanga izy miralahy reto teo amin'ny vehivavy kosa indray izay nandrasan'ny rehetra ihany koa teo amin'ny latsaky ny 17 kilao Natasa avy eto Analamanga nandresy ny Fefe avy any Vakinankaratra teo amin'ny latsaky ny 12 kilao Rindra avy eto Analamanga nandresy ny Fitiavana avy any amin'ny fatra Otomatsiatra teo amin'ny latsaky ny 10 kilao Larissa avy eto Analamanga nandresy ny Seheno avy any Vakinankaratra tsara mampafantatra fa ireo tafiakatra tao anatin'izay fananana izay dia nitolorana 1 million d'ariary avy tao anatin'izay sambany teto Madagasikara tamin'ny fedina tompontakan'ny Madagasikara no nisy izany lelavola izany ary ny sakafo rehetra nandritry ny atelona sy ny petrahan'reto atleta na teto Analamanga na tany amin'ny faritra dia netohan'ny filohan'ny fédération ho an'ny ayady kickboxing avokoa ho fampandrosoana ny tanora ao anatin'ny fanatanjahantena no tanjona ho izy ireo gaga ny rehetra tao anatin'ny izay satria dia nanosika tanteraka ny resaka momba ny ayady kickboxing ny filohan'ny fédération amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana nataony andrianome mamy tao anatin'ny izay satria tamin'ny fotoanandrony dia betsaka ireo malagasy no tsy mba nahazo sy nisitraka izany vola izany fa ny amboara sy ny medaille no azony tao anatin'ny izy ity aorinan'io dia isy lalao tsapa ihany koa mandrapatonga ny fedinany tompotaka eran-tany ary mbola hiatrika izay zava-dehibe izay reto ao anatin'ny ekipa pirenena zay andrafitra azy ireto. Teo amin'ny vokatra ho an'ny vehivavy ho an'ny klasy A kosa indray latsaky ny 15 kilao Aimé Martine nandresy ny Tsiory tao anatin'ity fananana ity teo amin'ny lehilahy klasy B kosa indray nivoaka ho mpandresy sambatra nanolona ny Edi teo amin'ny lehilahy latsaky ny 12 kilao Anjatina nandavo any Martaina teo amin'izay lehilahy klasy A latsaky ny 70 kilao izay atrany Mandimtso Deni nandavo ny Andrianarivony teo amin'izay lehilahy klasy A izay latsaky ny 12 kilao Andoniaina nandresy mazava any Sitraka teo amin'ny latsaky ny 15 kilao kosa indray Rakotomary nanilika ny Honoré Zaki teo amin'ny vehivavy klasy A latsaky ny 15 kilao Zino nivoaka ho mpandresy nanolona ny Tomi teo amin'ny lehilahy tao anatin'ny klasy A kosa indray latsaky ny 12 kilao Jocelyn nanilika mazava ny Fidèle lalao anisan'ny nandrasan'ny rehetra ihany koa teo amin'ny adiny mavesatra tao anatin'ny sokajy A latsaky ny 420 kilao Andrianandrasa nanahy Betanana ny fanandrina tamin'ny Solomapionina zay tsy zovinany rehetra eo amin'ny ty ayady pankrasy ity
ary nivoany Danibetanana ho mpandresy tao anatiny izay sokajy mavesatra izay. Inona sy tenena fa zava-dehibe ny fifaninana ao anatiny itony pankrasy itony. Fanisany koa ny fiaonana lehibe teo amin'ny tontolon'ny kickboxing nahitana an'ireo ligue paritra misy sivy tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena no nanatosana azy ity. Betsaka ny zavatra izay noresahana tao anatin'ny izany sy ny laminasa ihany koa ao anatin'izy ity ary misy ihany koa moa ny fanakalozan-kevitra rehetra niarahana tamin'ireo ligy sy ny filohan'ny fédération. Tao anatin'izay sehatra izay ny fampiroboroboana moa no tanjona ao anatin'izy ity dia andray ny sehatra iraisam-pirenena 3 isika ny ampitan-dranomasina any, fedina ny amboara eran-tany sy ny fedina ny tompon-daka eran-tany izay atao any Italia. Andeha rahantsika fanampanazavana mifandraiky amin'izay. Netrika amin'ny fivorimbe iraisana ny fianakaviamben'ny Ayady kickboxing sy ny pankras satria dia efa tafiditra tao anatin'ny fédération izay Ayady izay eto Madagasikara amin'ny akapobeany. Nahitana an'ireo ligue paritra sivy niaraka tamin'ny ireo anatin'ny pankras ihany koa ary ireo mpitsara izay namelabelatra ny zavatra ho atao sy ny mbola ho atao sy ny tetika asa rehetra ny amin'ireo ligue paritra. Nangataka ihany koa izy ireo amin'ny fanamafisana indrindra moa fa eo amin'ireo fionana satria dia tsy ampy ady ny any amin'ny faritra raha oharina ny eto Analamanga. Arak'izay dia betsaka ny etaeta an'ireo ligue paritra ireo amin'ny fanatsarana izay tontolon'ny Ayady kickboxing izay. Manana paikady ihany koa isika amin'izao fotoana izao lalao-telo lehibe no iantsehatra amin'ny taona ho avy io. Eo ny fedina ny tompon-daka eran-tany eo amin'ny Ayady kickboxing, ny fedina ny amboara eran-tany ihany koa ao anatin'izay sehatra izay. Solotena maro araka izany no fatenana amin'ity fedina ny tompon-daka ny Madagasikara izay totsana etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mandritry ny atelona ity. Manomana ilay anaovana le champion du monde satria ny champion d'Afrique zany misy koa nandray findremandery zareo satria reny tanora antsika tamin'ny champion d'Afrique reny no tokony hiatrika champion du monde nefa tsy manaiky moa zany ny tanora sasany zay tena hoe tsy maintsy joro anao an'le izy zany maka le fandresena iatrena le champion du monde zany. Betsaka aloha ny fanantenana ho antsika eto Madagasikara raha ny makasika ny Ayady kickboxing raha ny fanazavan'ny filohan'ny fédération azy ary ametraka izay tontolo tsara ho an'ny teo aloha ary toizan'ny ankehitriny. Izany lazany Madagasikara izany satria dia efa nana tompon-daka eran-tantsika tamin'ny alalan'ny lavakely sy faratina tamin'ny taona 2014 antenana sinoana fa amin'ny taona ho avy io dia ametraka tantara vaovao indray i Madagasikara maneran-tany ao anatin'izay Ayady kickboxing izay. Fa eo ny tontolo ny bola lavalava eny ny voligina Analamanga kosa indray dia totosa somatsara tetsy amin'ny kianja-be any Mahamasina ty fifanana tao anaty ligina Analamanga ity. Ny mpandray anjara moa dia efa fantatsika fa ireo andrarezana ao anatin'ny tontolo ny bola lavalava. Ny 15 family no mivoaka ho mpandresy no tolorana 3 millions d'ariary. Teo ihany koa ny boakely manohatra Vetsy Akasina izay nitolorana izay vola izay fangatahan'ireo kluba sy ny mpilalao nalorana azy ity ny vola satria dia matetika omby mifahatrany no omena ny mpilalao nefa dia kely izay hoy zareo reo fa aloha tonga dia vola mivantana mba hahafahana mampiroborobo ny sehatra ny fanatanjahantena eto amintsika dia nitolorana izay izy ireto. Ndeha raha antsika fanampanazavana mifandraiky amin'izany. Niroso kosa tamin'ny lalao famaranana teo amin'ny tontolon'ny bola lavalava tetsy amin'ny kianja-be any Mahamasina. Ny ligina Analamanga ao anatin'ny fifaninanana ho an'ity tontolo be mpakafy eto Madagasikara ity. Lalao roa ny avaka lehibe no natao tao anatin'ny izany. Betsaka ireo olona tonga namaly ny antso ny ligina Analamanga ihany koa amin'izao fiadina ny tafiditra ao anatin'ny fifaninanana ho an'ny ligina Analamanga ity. Satria ao anatin'ilay zany dia endrika anankiray tanàna ampian'ny ligina Analamanga fanomezana mamepoana koa ny mpijery baolina spectacle
fa zava-dehibe aminay dia fampitaovana ny fanomezana fanampiana ara-bolandreo filevana Champions League fanomezana maillot aminay zany zava-dehibe. Ny toe fifananana zany raha tapitra mihitsy zany ny volana Desambra vita koa ny fifidianana ao anatin'izay rehetra izay milamina tsara ny tany sy ny firenena misy filovavaoantsika ao anatin'izay manomboka indray ny championnat mireprendre zany tiano tenena satria efa nanomboka moa zany amin'izay milamin-tsaina tsara mpanatanterahana izay dia mitoy avy hatrany fifanana ny ligina analamanga amin'ny rugby zany. Raha nivokatra teo amin'ny fianana tamin'ny 15 family vondrona sy ny Matadoria dia lavon'ity voalohany tamin'ny 7 no 17 ary afabela tanteraka zany ny 15 family tao anatin'ny lalao famaranana iny. Teo amin'ny fianana teo amin'ny tompo-tanàna Kosindaina ny commune Antananarivo Renivohitra sy ny TFMA Boakely Manohatra Vetsikasina dia lavon'ity faharoa tamin'ny 17 no 17 kosa ny Papiatrano tao anatin'izay lalao famaranana ho an'ny ligina Analamanga izay. Notolorana lelavola mitentina hatrany amin'ny 3 tapitrisa ariary ny 15 family sy ny TFMA tao anatin'ny tony fananany tony zay zava-dehibe ihany koa amin'izao fotoana izao ny fanomezana tosika ara-bola ireny club ireny satria dia reny hatrany no sakana tsy mampandeha ny fanatanjahantena eto amintsika ary inona sy atenaina fa iroborobo ny fanatanjahantena tao arinany eo ihany koa dia notolorana fanamina avy ny mpandray anjara rehetra tao anatin'izao fananana ao anatin'ny ligina Analamanga ity. Fa efa lasanody sy ny tetin'ny faritra no tena marina i Morgana zay nandalo teto Madagasikara nandritra ny 3 andro izay. Rehefa nampiseho ihany koa ny zavatra ilaina eo amin'ny fanampikonanozatra ny tenany dia mazava ho azy moa fa zava-dehibe ho antsika eto Madagasikara zay maro ihany koa mpandray anjara amin'izao fotoana izao tamin'ny fantongavany teto sy ny zarany ny traikefa rehetra sy ny makasika ireo kojakoja ilaina amin'izany dia raha antsika fanampanazavana mifandraika amin'izay. Rehefa nandalo teto Madagasikara nandritry ny atelona i Morgana anisan'ny andrarezina eo amin'izay fibatana Fonjamby Isère ny sakia ny salotra ny anaram-boninahitra eran-tany mihitsy izy tamin'ity sehatra ity mirefy 2 metatra sy 3.7 centimetatra ny lehilahy ary milanja hatrany amin'ny 12 kilo amin'izao fotoana izao. Betsaka ny fanehoana nanerana an'izao tontolo izao tamin'ny alalan'ireny fanampikonanozatra ireny ary izy hatrany no nisahana izay laharam-boninahitra manerana izao tontolo izao. Araka izany dia manana ny sehatra lehibe ny fitsidiany teto Madagasikara nandritry ny atelona izay nampisehony ihany koa ny resaka momba ny traikefa ananany sy ny fizarana izany ho antsika teto Madagasikara tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina. Betsaka ny traikefa nozarainy tamin'ireo atleta malagasy izay misehatra ao anatin' izany fanampikonanozatra sy ny atsaram-bika izany. Betsaka ny firenena manasa azy amin'izao fotoana izao ary rehefa nandao an'i Madagasikara tanteraka moa ny tenany ho amin'ny ankehitriny. Inoko sentenena fa dia nafinaritra ny fiarahantsika tamin'ity harivan'ny alatsinainy 17 ny volana Desambra ity tao anatin' izay hetsika ara-panatanjahantena izay zava-dehibe tokoa izany rehetra izany akasitrahako avokoa ianareo rehetra manjoso tapaka ny resaka momba ny fanatanjahantena eto amin'ny fahitalavitry ny kolo izay anisan'ny ankafizitsika ihany koa ny fandarana aorinan'izao hetsika ara-panatanjahantena izao sorana manokana ny nampitany saritra ny feo mivantana tokatrantsika tany Nomstim tsy adino ihany koa mipapiakanjo ny sport mbola izy sy maki kompani zava-dehibe izay rehetra izay ny tena kosa mirary ny toromasambatra amin'izao hariva izao mametraka ny samy tsara samotahina Andriamanitra indray tompoko.